Alarobia 5/20 ny volana Jolay taona 2020. Miadraba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasantsika hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Indro ary ireo lohatenim-baovao. Hivoaka izao arivo izao ny governemanta faharoa ny fitondrana Rajoelina. Tamin'ny fitondra latsaka fefany no nampanantsoina eny amin'ny lapan'Ambohitsiroatra ireo mpanao gazety. Manga efa 5 volana ny toerana tompony andraikitra ambony maro eo anivon'ny ministera. Ny sivana tsy maintsy ataon'ny filoham-pirenena alohan'ny fanendrena ampiasam-panjakana ambony no mampihisatra ny fanendrena hoy ny loharanom-baovao. 5,100 ny toerana andraisana ny lamesa ho tarihin'ny Papa François no efa vita ny soa mandrakizay Androibe. 20 aogositra no tokony ho vita tanteraka ny fanamboarana rehetra atao eny an-toerana. Mialoha amin'ny idirantsika amin'ireo atsipirihan'ny fampahalalam-baovao ireo aloha dia hoarahantsika avy hatrany ny fampahafantarana ny mety toetry ny andro iarahana amin'ny valisoa. Misaotra anao malala rakotiny irainy. Araba, finaritra tompoko. Misasaka sahady ny herinandro nanao ahoana izay telo andro izay andoharo lofatarintsika ary manao ahoana sy manao ahoana ny mety toetry ny andro ho amin'ny rampitso alakamisy 5/20 ny volana Jolay 2020 sy roarivo. Amin'ny ankapobeny aloha izany dia somary mbola andrivotra kely ihany raha ho an'ny eto afovoantany Sofia ihany koa ny tendrony avaratry ny nosy iny dia somary mbola tratran'izay rivodrivotra izay mitondra antsika moa izany izay izany rehetrarehetra izany. Fantatra ihany koa fa ho an'ny morotsiraka avaratra Tsinanana iny dia somary anonja kely indray ny ranomasina. Mila mitandrina izany ireo izay mampiasa ny ranomasina. Raha azo atao ary dia aleo aloha tsy mampiasa ranomasina mihitsy mandritra n'ity herinandro ity. Mahakasika ny maripana kosa dia efa manomboka miakatra tsikelikely ny maripana ambony indrindra. Misy moa izany maripana ambany izay tsy dia mbola mihetsika firy fa amin'ny ankapobeny ho an'ny rampitso sy izoma no vinavinaina iova izay toetry ny andro izay. Andahory fantarintsika amin'izay manao ahoana sy manao ahoana ary ny vinavina ho amin'ny rampitso maraina. Ho amin'ny rampitso maraina aloha izany dia mbola ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro indray ho an'ny eto afovoantany ho an'ny eto Antananarivo izany sahala amin'ny andro any ihany ny ho amin'ny rampitso misy taona izy hibalika ny masoandro. Misy taona izy somary hangatsiatsika kely izay ilay hoe takin-drahona ny masoandro. Ho an'ny fianaratsoana efa dia andrahona indray ny tapany ary tapany maraina azafady dia somary ahitana an'izay rahona izay mety erikerika kely ny maraina eo amin'ny 7 eo somary isy erikerika kely ho an'ny fianaratsoa ao aorianan'izay nefa dia ho takin-drahona indray izay masoandro izay. Ho an'ny mahazanga sy toliara moa izany toy ny mahazatra aloha hatreto dia mbola hibalika hatrany ny masoandro. Ho an'ny antsiranana dia ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro indray. Ho an'ny Sainte Marie sy Toamasina kosa nefa ny maraina dia somary anyerikerika kely indray tsy dia ho ela nefa izay erika izay satria dia isavy izy any amin'ny 10 rany avy eo dia ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny Sainte Marie sy Toamasina. Izay mahakasika ny tapany maraina ary anao fantarintsika indray manao ahoana sy manao ahoana indray ny vinavina ho amin'ny rampitso hariva. Ho amin'ny rampitso hariva aloha izany dia mbola tsy dia tena ahitana fiovana firy indrindrandrindra fa ho an'ny morotsiraka Atsinanana ny nosy aty dia any no tena voakasika an'izay hoe ahitana fivana fa raha ho an'ny eto afovoantany sy fianarantsoa dia mitovy ihany ny tapany maraina sy ny tapany hariva. Ho an'ny antsiranana aloha izany dia ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny Sainte Marie dia andrahona indray. Ho an'ny Toamasina kosa nefa araka ilay lazaiko anareo dia amin'ny 10 isava ilay erika dia avy eo dia ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro. Mahazanga sy toliara moa izany toy ny mahazatra dia hibalika foana ny masoandro. Izay mahakasika ny vinavina ny maripana araka ilay lazaiko anareo teo dia tsy dia mbola ahitantsika fiovana firy aloha raha ny ambany satria ho an'ny Antananarivo sy Fianarantsoa dia mbola manodidina ny 8 degre no ambany indrindra. Ho an'ny Antananarivo izao dia 20 degre no ambony indrindra. Ho amin'ny androany 20 degre. Ho amin'ny rampitso 20 degre. Hitantsika amin'izay fa manomboka miakatra tsikelikely izay maripana izay. Ho an'ny Fianarantsoa moa izany dia 8/20 degre. Ho an'ny faritra sasany kosa dia tsy dia mbola ahitantsika fiovana firy izay maripana izay. Dia izay ary ny mahakasika ny vinavina ny mety toetry ny andro ho amin'ny rampitso alakamisy 5/20 ny volana Jolay 2020 sy roarivo. Asainay hatrany ianao tsy hisaraka amin'ny Real TV satria dia anaraka avy hatrany antsika ny antsipirihan-baovao. Velomaso. Ny vaovao politika avy hatrany andro no entintsika hanomboana ny fampahalalam-baovao. Nivoaka izao arivo izao ny mpikambana eo anivon'ny governemanta.
Izany hoe dimy andro tao aoriana ny andrenan'ny Prime Ministra Tsai Christian no ivoahan'ny governemanta vaovao. Any an-toerana ihany koa I Diamondra Andrianay vao amin'izao fotoana izao ka hiditra mivantana izy hitantara ny zava-misy eny Ambotsiroatra amin'izao ora izao. Afaka miditra avy hatrany ianao Diamondra Andrianay. Hatramin'izao hariva izao, malala tsiny ara-tompony iray, ministra iray no ampampanadinany tao anatiny izay governemanta vaovao ny Tsai Christian izay. Raha vao ambara moa izany dia tsy misy mangovaovao azy loatra satria dia ny ministra ny fampianaram-bony sy ny fikaroana ara-siantifika sy ny fanavaozana izay redim-pirenena teo aloha no niova ny Blanche Nirina Richard eo mijatoerany ministra izay. Tafaverina amin'ny toerany ihany koa ny ministra ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy Ramatoa Lucia Irmana Armany. Ary mbola tafaverina io ministra ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana ara-teknika ary ny fampifonana malagasy I Ramatoa Marie Therese Vola Aingo izay efa ministra teo aloha moa izy roa ireo saingy nirotsaka ho kandida solombavam-bahoaka lany solombavam-bahoaka tao Tsimbazaza tao ary efa niatrika ihany koa ny fivoriana ara-potoana ny solombavam-bahoaka voalohany izao tafaverina amin'ny toerany ministra izao indray. Ankoatra izay dia nizana ho 2020 ireo ministra teo aloha ihany no tafaverina teo amin'ny toerany governemanta izay. Raha ny tapitra izay nataony fiadidiana ny repoblika izay ny sekretera jeneraly lefitry ny fiadidiana ny repoblika moa no nanao ny fanambarana izay siza fahidiana andriamaholy dia vita tao anatin'izay embolana voalohany izay aloha ny fizarana ireo ministra ireo ary ny jerena ihany koa ny fafanany dia napetraky ny filoham-pireneny tamin'ny 2020 sika mbi folo amby roa arivo nanendreny ny Prime Ministra Tsai Christian azy ireo eo amin'ny toeran'ny governemanta vaovao. Telo andro no nanatanterana ny dimy sy ny fandefesana ny zava-bitany ireo ministra eto toy izay fandarana asa nentiny tao anatin'ny governemanta. La hita ihany koa ny enim-bolana faharoa izay entina amin'izay ny fahavitan'ireo ministra ao anatin'ny governemanta ireo indray ny andraikitra izay napetraka tamin'izy ireo araka izay efa ny fanarahana tamin'ny 2020 ny volana janoary na ny fatotra izay nataony teo anivo ny fiadidiana ny repoblika. Raha tanisaina moa izany malalakiana ho an'ireo mpikambana ao anatin'ny governemanta ireo a izay tafaverina eo amin'ny toerany dia tsara ao anambara amintsika ihany. Eo amin'ny ministra ny fiarovam-pirenena ny general de division Rakotony Irina Leon Jean Richard, ministra ny raharaham-bahiny kosa Inaina Andriatsitohaina, mpitahiriny kasem-panjakana sady ministra ny fitsarana Jacques Randrianampolo, ministra ny toe-karena sy ny vola Richard Randrimandrano, ministra ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana Finarvelo Razafimahery, ministra ny filaminam-bahoaka ny contrôleur général de police Rafanelazatsongo Roger, ministra ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana sy ny asavaventy Hazo Andrianenarvelo, ministra ny fahasalaman-bahoaka ny professeur Julio Rafitinirina, ministra ny fambolena ny fiompiana sy ny jaona Fanomezatsongo ny Mpiaranarvelo, ministra ny angongo ny raono sy ny ampilanafo Vonjy Andriamonjy, ministra Arenakibonytany sy Loharanonkarena stratejika Sidiny Arivo Ravotata, ministra ny fitaterana ny fizahantany sy ny famantarana ny toetry ny andro Noel Randriamandrano, ministra ny asa fandaharana azy asa-panjakana ary ny lalàna sosialy Gisèle Anamandry, ministra ny fampianarana ambony ny fikatona ara-tsiansa sy ny fanavaozana ny Blanche Nirina Richard izay ministra vaovao tao anatin'ity governemanta ity, ny ministra ny indostria vary sy ny asa-tanana Lantsoa Rakotomalala, ministra ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana mahay Alexandre Jordet, ministra ny paosy sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampiroboroana ny Aitao Aratady Andriamatoa Christian Ramarolahy, ministra ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy Lucia Irmana Armany izay tafaverina eo amin'ny toerany, ministra ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana ara-teknika ary ny fampiofanana ara-kasa I Marie Therese Vola Aingo, ho an'ny ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena I Tinka Roberto Raharoarilahy, ministra ny serasera sy ny kolontsaina Lalatinina Rafitondrazafy,
Ary sekretera-panjakana, ny sana ny fiarovam-pirenena, miadidina ny zandarimarim-pirenena, ny general de division, Ravalomanana Richard. Ireo ireo minisitra 20 izay tafavidina indray eo amin'ny toerana. Efa nambara teo moa izany fa minisitra 2 teo aloha izay kandidata amin'ny fitiavam-pirenem-bahoaka no naverina. Ireo ihany koa ny ministra iray izay tsy afa-panadinana fa dia any Blanc sy ny Irina Rehivavy eo amin'ny ministry ny fampianaranambony sy ny fikarohana ara-tsiasa sy ny fanabaozana. Tsy misy tonga tamin'io fanambarana androany io moa ireo ministra ireo fa ny fiadidianany repoblika ihany nananao ny fanambarana tamin'n'ity ariba ity. Izay no vaovao azo ampitaina malalatiny rakotondrainy dia mondra andrianay sy lampo rakoto miaraka aminao. Saotra ny diamondra andrianay fonampita ny vaovao mahakasika ny fanendrenany governemanta eny Ambotsiroatra izao. Fa vaovao lapolitika izay ihany no anoizantsika ny fampahalalam-baovao. Banga efa 5 ny toerana tompony andraikitrambony maro eo anivon'ny ministera. Tsy mifanaraka amin'isan'ny fanafoanana fanendrena Sesilany isaky ny filan-kevitry ny ministra anisan'ny olona voatendry. Ny fanesorana mpiasam-panjakana ambony misa 8 ny 20 martsa taona 2020 no isan'ny nasongadiny filazam-baovao samihafa. Tsy maintsy mandalo eo alohan'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina avokoa vao afaka miroso amin'ny fandrena azy ny ministra isan-tsokajiny hoy ny loharam-baovao hatrany fanadihadiana izay entiny tonjo rahabe faritra eo amin'ny sarin'ny lanto raha Samuelson. Ny fanesorana ny masoivon'ny Madagasikara rehetra tamin'ny toerany tamin'ny filan-kevitry ny ministra ny 13 febroary 2020 no nisantara ny fitondrana Rajoelina ny fanafoanana ny fanendrena mpiasam-panjakana ambony. Nanomboka teo, Sesilany ny fanesorana mpiasam-panjakana ambony tamin'ny toerany teny anivon'ny ministera 20. Nanomboka any amin'ny sekretera jeneraly, mandalo amin'ny talia jeneraly sy ny talia isan-tsokajiny hatrany amin'ny filan-kevim-pitantana ny rafim-panjakana rehetra no tratra ny rivo-dozan'ny fialana amin'ny toerany. Ravakina nefa nitatitry ny filan-kevitry ny ministra tsy misy fanendrena solony ataon'ny ministera miaraka amin'ny fanesorana ny tompony andraikitra iray. Ny hita aza mihisatra ny fanendrena ny solony izy ireny toy ny talia jeneraly ny KNAPS izay nesorona tamin'ny toerany tamin'ny filan-kevitry ny ministra ny 20 sy 2020 kanefa tsy mbola misy solony efa bolana tỳ aoriana. Nahatratra 8 moa ny mpiasam-panjakana ambony nesorona tamin'ny toerany tamin'ny 20 io. Midika tsy fahaiza-mitantana ny fahatarana toy izao hoy Serge Zafimahova satria miteraka fikorontanana eo amin'ny fampandehanan-draharaham-panjakana. Matoa ianao izany miabroge de tokony misy izany fanendrena fa tsy hoe abrogenao ilay olona de eo io rehefa avy eo tsisy solona. Ny olana lehibe manko a raha vao abrogenao ilay olona tsy afaka tsony zany izy maka fanapa-kevitra zay ny dikany de misy fetraikan'izay a fitantanana firenena zay donc hitako hoe misy io zany latsoina hoe problème de gouvernance misy problème de gouvernance zany tsika ankehitriny. Ny tsy fisian'ny ambasadoro any amin'ny masoivon'ny Madagasikara any ivelany efa 5 no tena miteraka olana ho ihany ity mpanao politika ity hitataratra amin'ny fijidiana ataon'ny filoham-pirenena any ivelany ny tsy fanarahana ary fenitra araka ny tokony ho izy. Dia ny tena nahavariana raha ny abrogena ny ambasadera rehetra dia tsy nisy ambasadera solony. Dia rehefa nanao voyage officiel tany Senegal ohatra ny filoham-pirenena de ny ambassadera teo aloha efa ny abrogeny zareo no nandray ny filoham-pirenena. Tsy mety anie zany e. Ohatran'izay koa ny déplacement officiel tany Paris somary hafahafa daholo zany fomba fiasa zany hoe le izy zany a araky le nyteneniko e raha fa le nomination ambassadeur ne zavatra tsotra e mampiseho zay a fifankatiavana aminao sy le firenena. Ny chargé d'affaire tsy afaka isolo ambassadeur feno zay zany aloha ny tsara zava amintsika hoe rehefa hoe matoa zany ianao manana ambassadeur any dia manana ambassadeur aty ilay olona dia ataontsika hoe firenena lakroa hoe mifandray tsara zany zay ilay izy. Ny tsy fisiana ambassadeur anatina tany iray ne midika zany fa hoe tsy dia tena mifankahazy ianao amin'ilay firenena. Raha ny nambarany loharanom-baovao ao anatin'ny fitondram-panjakana isan'ny mampihisatra ny fanendrena ireo mpiasam-panjakana ambony ny sivana lalina atao amin'ny olona tiana ho atendrena amin'ny departementam-panjakana. Tsy maintsy mandalo eo anoloan'ny filohan'ny repoblika avokoa ny mombamomba ny olona iray vao afaka miroso amin'ny fanendrena azy ny ministera tsirairay avy.
Fanana mafin tokony anomezana fiara tsy mataho-dalana nisy olombavam-bahoaka ny filohan'ny antenin'ny miaram-pirenena teo aloha Jean-Marc Saharakotomamonjy. Isan'ireo nitaka izany izy nandritry ny fepotoana ny asany raha ny nambarany. Ny 15 jolay andro faharoa ny fivoriany antenin'ny miaram-pirenena moa dia efa nanomboka mitaky ny fiara 4x4 ireo sy olombavam-bahoaka ireo. Fanadihadiana izay entiny tonjo rahabe faritra eo amin'ny sarin'ny lanto raha Samuel Sanna. Fitakinana voalohany napetraka ireo solombavam-bahoaka vao nandray ny toerany ny tokony hanomezana fiara tsy mataho-dalana azy ireo ahafahana manatanteraka ny asany. No mafisy ny filohan'ny antenin'ny miaram-pirenena Kristina Razanamahasoa tao anatin'ny lahateny voalohany teny Tsimazaza izay fitakiana 4x4 izay. Tsy zava-baovao akory io satria tao anatin'ny 5 taona farany teo isan'ny taky izay fanomezana fiara tsy mataho-dalana izay ireo solombavam-bahoaka notarian'i Jean-Marc Saharakotomamonjy. Tsy nahazo izany hatramin'ny farana nefa ireto farany ka ny malety no nisolo ny 4x4 tao Tsimbazaza. Hatramin'ny androany mbola nanoana izay fanomezana fiara 4x4 ho an'ireo solombavam-bahoaka izay Jean-Marc Saharakotomamonjy. Ny olona rehetra izay mandrafitra ny antenin'ny miaram-pirenena dia ny fidin'ny vahoaka mivantana sahala amin'ny fidianan'ny vahoaka mivantana ny filoham-pirenena. Ka noho izany indrindra amin'izao fotoana anombohan'ny fotoam-piasan'izy ireo dia mangataka ny vahoaka malagasy iray manontolo ahy ny olom-pirenena rehetrarehetra hanome hery hampahery an'ireo olona ireo mba hahafahany hanatanteraka ny asany. Izany fampaherezana izany dia amin'ny endrika rehetra izay hahafahana manao azy na fanampiana amin'ny ara-potikevitra izany na amin'ny ara-pitaovana na amin'inona na amin'inona fa omeo hery ireo olona ireo a fa mba toy izy ny fidinin'ny vahoaka dia ananany fitokisany. Raha tsy ahivina tamin'ny fitondran'ny profesora Zafy Albera noho ny atombohany fanomezana fiara 4x4 ho an'ireo solombavam-bahoaka izay fisaorana azy ireo avy amin'ny premier ministra Francis Karavony. Taorian'ny fividiananaireo solombavam-bahoaka azy ny 10 Aogositra 1978. Isan'ny filoham-pirenena nanome izany ihany koa tamin'izany fotoana ny filoha teo aloha Ravalomanina Marka izay nanomezana Toyota Hilux sy ny 4x4 Nissan Outboard. Ankehitriny mbola mitohy ny fitakiana ireo solombavam-bahoaka saingy tsy tokony hisy intsony izany hoy ny mpanao politika noho ny tsy fidivian'ny zava-misy intsony. Tsara fantatsika tamin'ny constitution voalohan'ny troisième république rehefa lany ny député tamin'ny 1993 dia azadiny fa ny fanendrena premier ministre dia ny député ny fidin'ny premier ministre tamin'ny zay fotoana izay fa tsy ny filohan'ny republika no manendry ny premier ministre. Zay zany aloha tena tokony azavy zay tena élection vote secrète natao a tao amin'ny un vote secret natao tao amin'ny assemblée nationale. Dia ho an'ny premier ministre Francis Karavony tamin'izay fotoana izay a mazava be ny teneniny hoe ny patronako voalohany anie ho izy dia ny député satria ireo ny fidiako fa dia tao anatin'izay rehefa tonga ny 1994 dia nividianana 4x4 la député satria nangataka an'izay zany ireo député zay lazainy fa patronany. Ny mikasika an'la député ny azo eritreretina fotsiny anie hoe dia taxena ny tômôbiliny zareo fa tsy maintsy mividy an'la fiara izy a fa hoe asiana dia taxa la izy a dia alohan' zareo amin'ny karamany. Raha nikajikajy tsotsotra mila vola manodidina ny 5 miliara ariary ny fitondrana fohibe ividianana fiara tsirairay ho an'ireo solombavam-bahoaka miisa 150. Falisy fifidianana 3 no nalefany vaomera mahaleo tena misana ny fifidianana eny anivo ny fokontany tsirairay avy anaovam-pifidy sy tafiditra ao anatin'ny lisy fifidianana fanamarinana ao anatin'izany lisitra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny lisitra tao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Fa tsy tafiditra tao anatin'ny lisy mpifidianana farany teo misany amin'ny 5 ireo mpifidy sy nahitany anarany tao anatin'ny lisy mpifidianana hoy ny vaomera misana ny fifidianana. Fanadihadiana izay entiny tiana malalahatry ny aina eo amin'ny sariny tokony aina Randrianjatovo. Androany maraina no nahavoray ireo lisy mpifidianana miisa 3 avy amin'ny vaomera mpifidianana nanseny ny fokontany besarety. Maro amin'ireo mponina no tsy mazoto manamarina anarana anaty lisitra eny amin'ny fokontany. Ho an'ireo lisitra izay tonga androany ireo isy ny fiantsoana sy fampahafantarana ho ataon'ny fokontany. Alefa ny lisy mpifidianana le vaovao izy izy a dia alefa n'le vaovao dia izy any manjavitra azy ihany
rehefa tena tonga le rantsambatso le anina alefany am'izay le liste anana noho ny rehefa tena verifiena amin'iny eo le fa io eo le anoma lebitabe hoe ty efa maty ty efa mifindriky nefa zay efa mandeha fany hoe reti ny olona mifindry reti ny olona maty ty toko de efa manontiny tany am'zalatany hoe mba mio lapitra to tany zay hoa mba irevizena iny io de izy moa le ray volana fotsiny meny de zao ny mbola niazy n'ity ndretra de io hitanareo voatoka vo dina ny toteninkeo am'izay tsy maintsy miantso ny olona tsy maintsy miantso olona mpetany fotany jery nany anarany diso azy karapanondrony diso de aloha mandeha aloha de rehefa tena hoe tsy vitsivitsy izy de mampaniraka an'le misy komité kely zay de asiako mitetitrano zay zao. Ankoatra ny fokontany Besarety, tsy mbola nahavoarai ny lisim-pifidianana ny fokontany Alarobia Ambololo talohany tamin'ny 2020 ratolakandro teo raha nambara ny filoha lefitry ny fokontany. Mpifidy miisa 5 no tsy nahita ny anarany tao anaty lisim-pifidianana tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo. Ny fanesorana ny anarana miverina indrona intelo no anton'izany hono vao mera-pifidianana. Anarenan'io tranga io no namerenana ny lisim-pifidianana eny amin'ny fokontany hony filoha lefitry ny voamera-pifidianana Thierry Rakotonarivo. Tsy ho apetraka amin'izao ireo olo ireo a fa amin'izao ntsika miteny izao de efa nalefa ny seny any amin'ny fokontany tsirairay avy ny lista anankitelo. Ny ray a lisim-pifidianana nampiasaina tamin'ny taona 2020. Ny faharoa lisim-pifidianana nampiasaintsika tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka teo. Ary ny fahatelo de ny lista ny olona mpifidy zay tao anatin'la lista tamin'ny taona 2020 nefa tsy hita tao tao anatin'ity lista 2020 ity de ireo olona reo zany no atsoiny ny lehibe ny fokontany na mba iangaviana ihany koa tsika mpifidy rehetra mba ho tonga anatiny eny amin'ny fokontany de raha hitanao amin'io lista fahatelo io zany ny anaranao hoe tsy hitanao tsony ianao tamin'ny 2019 nefa tao ianao tamin'ny 2018 de io lista io no ilaza aminao fa hoe ianao anea ka tsy hoe tsy hita tao anatin'ity 2019 ity fa ary amin'ireo fantatsahambato izatsy no misy anao. Hatramin'ny 20 novambra no hahafahan'ny mpifidy manamarina anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana io. Ny vaovao ara-pinoana kosa no entintsika hanohizana ny fampahalalam-baovao. Ametrahana andrinjiro miisa 20 eny amin'ny toerana andraisana ny papa eny Androambe eny Androibe soa mandrakizay. Efa ho andalam-pamitanany asa ny mpiandraikitra izany hoy ireo teknisiana miandraikitra ny fanomanana io toerana andraisana ny papa io raha nitatitra tamin'ny fivoriana niaraka tamin'ireo heveka mpikarakara sy ny filoha Andry Rajoel. Fanadiadiana ho fitaina mialohan'ny 20 aogositra avokoa ny asa rehetra atao eny amin'ny toerana andraisana ny papa François eny soa mandrakizay Androibe hoy ny teknisiana mikarakara ny fanomanana io toerana io. Hatramin'ny androany ny 5600 ny asa ny vita raha nitatitra nandritra ny fivoriana ny arahana tamin'ny filoham-pirenena teny an-toerana. Andrarahana akora manokana anesorana ny vovoka manerana ny kianja anatanterahana ny lamesa hialana amin'ny fiakaran'ny vovoka be loatra mandritra ny fivezivezen'ny mpino. Olona mahery ny 700 tapitrisa no andrasana mandritra io 2 andro io. Voaresaka tamin'ny fitsidihan'ny fotony nataon'ny filoham-pirenena teny an-toerana ihany koa fa isy ny fanamafisana ny hazavana atao amin'ireo toerana andraisana ny papa François ireo. Tafiditra ao anatin'izany ny fametrahana andrinjiro miisa 20 sy ny fametrahana torajiro na projekteur hafa miisa 20. Trano fanaovana maloto miisa 40 ihany koa no ovitaina mba hitandrona ny fahadiovana. Ametrahana rano fisotro madio ihany koa eny an-toerana. Izany hoe vita daholo ny toerana andraisana ipetrahan'ny fidèle compacté le terrain mba tsy hisiany vovoka io amin'ny 20 zany ny bloc na toilette individuelle zay mandray an'io de mbola misy koa lay toilette point anankitelo ngeza be zany andraisana ny olona isy fandaminana zany asio amin'ny vidéo antsary daolo ny fampiasana an'izany rehefa mifarana ny fanaovana ny site mba efahan'ny olona be zao ny fomba fiasa sy fandehanana ny amin'ny site rehefa tonga zay fotoana zay. Famatrina ny rano zao a eto zao rehefa forage ndresanay mba hanamora an'izay a de misy forage atao eto amina teknika anakiray izy moa miasany amin'la mampiditsy rano any atsimo isy point anaki efatra angeza be zany a ametrahana
isitomana rano ambanin'ny tany zay ahafahana mamaka 5 metatra cube isan'ora dia miatrana cuve ngezabe eo amboniny zay ahafahana mamatsy a ny ronona ny olona mila rano a ny amin'ny dosy sy ny toilette amin'izao fotoana zay. Ny jiro indray a dia misy projecteur led ipetraka zany any a misy satrany amin'ny 20 amby 100 anticité dia izy koa ilay projecteur angezabe zay andeha amin'ny courant jirama apetraka misy 20 amby 30 isan'ireo anazava ny sity amin'ny alina satria amin'ny alina isy asy eto a risy vavaka amin'ny sabotsy arivo. Fantatra fa vavahady miisa 4 no apetraka mba ahafahana hiditra ao amin'ny kianja. Ao anatin'ny fandaminana ny fitandrona ny fandriam-pahalemana kosa izy ireo hoy ireo teknisianina. Efa misy fiantsonany fiara mirefy 1.5 hektara izay mahazaka fiara maherin'ny 5 arivo isa ao anatin'ny kianja. Vita le lalana idiran'ny papa risy ny lalana ivoahany a misy lalana 4 le miditra ngezanira avy any tsara soatra zany tena fidiran rehetrarehetra dia mako am'le parkina 31 hektara angezabe fa misy fandamina mikasika an'izay a dia ny lalany VIP avy ato amin'ny anam zay ho ampiasain'ny olona rehefa mivoaka indray fa mifidirana aloha ngamba indro zao tsy maintsy ho idina aloha dia ny lalana ho an'ny olona avy ety avaratra zany ty atsofina sabotsinamena sy lafy ety miditra avy ato amin'ity partie gauche ty ho vita koa zay ia ny lalana idiran'ny papa avy ato matony ivandry reo zany ny lalana miditra sy mivoaka ato. Mandritra ny 3 andro ny fitsidihana ataon'ny papa François eto Madagasikara izay hanomboka ny 5 hatramin'ny 7 septambra ho avy izao. Voalohany amin'ireo firenena hotsidihan'ny papa ty Afrika i Madagasikara raha ny fanamafisana nataony kardinaly Désiré Tsarahazana. Mbola hitsidika ny nosy Maurice sy ny Mozambika koa izy ao aoriany ty fitsidihana eto Madagasikara ity. Miezinezina io fitsenanany papa François io hoy ny mpino katôlika. Mbola mitohy hatramin'ny 30 ny volana jolay arak'izany ny fandratana anarana ho an'ireo izay hiatrika ny lamesa ny papa fanadiadiana. Mbola afaka manantona misoratra anarana eny amin'ny paroasy sy ny fiangonana katolika avokoa ireo kristiana na tsy mpino katolika aza ka maniry anatrika ny lamesa lehibe tarihin'ny papa François ny 6 sy 7 septambra ho avy izao. Tsy maintsy manana ny tapakila fidirana avokoa ireo mpanatrika ny lamesa ny sabotsy sy ny alahady ho ny eveka mpikarakara ny fitsenana ny papa. Ampahafantarina ny 5 aogositra ho avy izao kosa ny fandaharam-potoana mandritra izany. Misokatra ny rehetra. Tena misokatra tsy manavakavaka na dia tsy katôlika aza ary zany mihitsy fadarin'ny papa ary izy mandeha mamangy ny firenena la tsy katôlika ireny mahafaly azy mihitsy miona amin'ilay tsy mitovy finoana fa vonina hiaraky asa ary vonina hifankaty zany hoe misy fanomanana zany karakarainy isaka ny paroasy ka tsara zany raha mandeha amin'ny paroasy akaiky azy izy afantarana inona tokony atao satria mila misoratra anarana ary ihany koa mira zay vao mahazo bajy tsy maintsy mahazo bajy na billet pli voatonga aty. Efa misy ny fanomanana ara-panahy ataon'ny diosesy tsirairay manerana ny Madagasikara ao anatin'izany ny laretirety fanomanam-panahy ataon'izy ireo. Efa vonona kosa ny lafiny fitaovana hoy ny kardinaly Désiré Tsarahazana. Misy fiomanana anankiroa, fiomanana ara-materialy ary ny fiomanana ara-panahy ka dia samy miezaka zao ary mahafaly mihitsy raha tonga eto amin'ny toerana aty fa azo antoka fa ho vita ara-dalàna ny fikarakarana n'ity toerana aty ka dia tena azo antoka fa ho varay tsara ny papa. Fiomana ara-panahy kosa dia efa manao mihitsy zao a mba ampivavaka ny olona ary ampirain'ny olona anentan'ny olona tonga maro aty Antananarivo. Tafiditra ao anatin'ireo firenena 3 hotsidihin'ny papa François aty Afrika sy ny ranomasimbe Indianina i Madagasikara ankoatra ny Maurice sy Mozambika. Isy ny vavaka izay atao amin'ny lamesa isam-piangonana napetraky ny fivondrona ben'ny eveka hitondranam-bavaka ny fandraisana ny papa François izao. Lafim-bavao sosialy kosa no entintsika anoizana ny fampahalalam-bavao. Filoham-pirenena profesora manam-pahaizana manokana momba ny fitsaboana sy fandidiana fo mpikambana atao amin'ny akademia malagasy samy manasongadina ny zava-bitany profesora Zafy Albert avokoa ireo tamin'ny andraikitra nosahany tamin'ny firenena ireo izay nandray anjara tamin'ny fitenenana nandritra ny fitokanana ny lalana izay nampitondraina ny anarany androany. Ny kaomina renivohitra Antananarivo noho nikarakarizany fanokanana izany tonga nanatrika izany avokoa ny avy amin'ny antoko politika misy eto Madagasikara fanadiadiana izay entiny menjana ary eo amin'ny sary ny tokony aina randrian-jatovo.
Professeur Azafy Albera, no nanokatra ny lalana makany amin'ny fampiavana pirenena sy makany amin'ny demokrasia izay tokony hampanjakana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Raha ny notsahevin'ireo nandray fitenenana tamin'ny fanokanana ny lalana amin'ny anaran'ny professeur Androany. Maro ny zavatra vitan'ny professeur Azafy Albera teto amin'ny firenena, na tamin'ny maha-professeur azy, na tamin'ny maha-filoha azy, na ihany koa teo amin'ny andraikiny tao amin'ny Akademia Malagasy. Ho an'ny mpiraitanindrazanaminy dia rai ny fampiavana pirenena izy ary ny rai ny demokrasia ihany koa. Ny firehikevitra momba ny fampiavana pirenena dia ny voizina sy navotra ny an-trany tamin'ny sehatra maro satria fantany fa mahasoa ny vahoaka malagasy izany. Izany antony rehetra izany no manomezantsika voninahitra azy amin'ny ampitondraina ny anarana an'izao lalana izao. Tafita amintsika ny afatra Androany izay nampitaina mikasika ny fampiavanam-pirenena sy ny demokrasia. Andro reto ho azato manandanja amin'ny tantaram-pirenena sy amin'ny fianakaviana vady aman-janany ny taranaka faramanivon'ny président professeur Azafy Albera izao andro anio izao. Andro atsiarovana indrindra ny nandalovany teo amin'ny fitondrana sy ireo andraikitra noraisiny teto amin'ny firenentsika. Ary atsiarovana indrindra ny tolona izay nijoroany, ny lofosany nandritra ny androm-piainany manontolo rehefa firenena noresaka. Manomboka Androany isika dia anana maripatsiarovana na dia sombiny kely fotsiny aza amin'ny tantaram-piainany ray aman-dreny ombony antsika dia ny président professeur Azafy Albera. Rariny loatra raha hametraka fatsiarovana ho azy eto Madagasikara. Apetraka izany Androany ato amin'ny faritry ny firaisana Antananarivo fahadimy, faritra izay maminy tokoa satria tsy nialany izany raha tsy izy nalain'Andriamanitra hodiny aminy. Fony izy mbola filoham-pirenena dia tsy nifindra toerana izy nipetraka tany amin'ireo lapam-panjakana fa nisafidy ny ara-monina hatrany ato amin'ny faritra Ivandry Alarobia ity. Nosokafana tamin'ny alalan'ny fitaom-pivavahana ny fanokanana ny lalana teny Alarobia ho amin'ny anaran'ny professeur Azafy Albera izay natao Androany maraina. Tsy ny lalana ihany no notokanana fa ny lalan'ny firenena mankany amin'ny fandrosoana mihitsy amin'ny alalan'ny fampiavana pirenena sy ny demokrasia hoy Tabera Randriamanantsoa, komity mpikarakara. Mendrika ny zava-bita amin'ny professeura teto amin'ny firenena ny nanokanana io lalana io ho amin'ny anarany. Lalao Ravalomanana no nitokana an'izany, izany lalana ho andehanan'ny malagasy ho ana amin'ny demokrasia tena izy izany, lalana mandehana ny fampiavanam-pirenena izany. Taloha manko hoe dia nataon'olo hoe sisy ny ady teto, tsy ilaina izany fampiavanam-pirenena izany, afangaron'olo mihitsy izany ny zavatra eto. Fa eto rehefa mazava izy zao a fa mila fampiavanana ity firenena ity vao androso. Sisy programma andeha eto raha tsy misy ny fampiavanam-pirenena. Zahay a zay ny politika natanteka mpirenena Zafy. Exemple sarisarina avao nataoko teo hoe fa maro ny teniny. Nahitana mpanao politika avy amin'ny ankolafikery samihafa ny lanonam-panokanana ny lalana professeur Azafy Albera Androany, toy ny avy amin'ny fitondram-panjakana, ny avy amin'ny TIM, ny HVM, ny AREMA ary ny ankolafy Azafy Albera. Fa tapaka mandritry ny telo volana ny lalana io Besarety noho ny fanamboaran-dalana atao. Ongotana ny lalana pave ka hosoloana beton, diovina ihany koa ny tatatra tsentsina fasika eny amin'ny sisin-dalana. Nanomboka Androany io fanongotana pave io eo Besarety. Amin'ny 7 oktobra kosa no misokatra ny lalana raha nanambarany avy amin'ny ministeran'ny asavaventy. Ho arantsika ery ny fanadihadiana izay entinitiana malalahatry ny aina eo amin'ny sarin'ny tokony aina Randrianjatovo. Ravana ny lalana pave mirefy 200 metatra eo Besarety, fasoloana beton raha nanambarany avy eo amin'ny ministeran'ny asavaventy. Sokirina ihany koa ny fasika manentsina ny tatatra eny amin'ny sisin'arabe izay anisan'ny miteraka fiakaran-drano rehefa fahavaratra. Ny asa ho atao zany dia
fanesorana an'ireo pave izay mandrafitra ny arabe amin'izao. Dia mahasamihafa kely ny lalana Besarety amin'ny lalana rehetra ny azy ny kanivo d'assainissement ombanin'ireo pave ireo fa tsy aty amin'ny sisin'ny trottoir. Efa tsentsina tanteraka ireo kanivo ireo izay mahatonga ny hoe dibo-drano foa ny Besarety rehefa avy ny orana. Dia ireo kanivo ombanin'ilay pave ireo izany ho avaozina, curena esorina ny tsentsina dia ho avaozina. Dia ny trottoir koa ho avaozina, ho asiana kanivo hafa aty amin'ny trottoir manampy an'ilay kanivo ao ambanin'ny arabe. Dia ho saromana taleta en béton ilay kanivo aty amin'ny trottoir avy eo, dia ny arabe ho atao chaussée en béton. Io moa ilay chaussée en béton eny Besarety koa nampanantena ny filoham-pirenena fonizy nandalo teny nanao fitsidihana iray volana lasa zay. Dia izao izany ho tanterahana ilay asa. Le fanaovana an'ireto ny mahatonga azy hoe telo volana izany dia satria somary sarotsarotra le atao hoe travaux préparatoire. Le travaux préparatoire le fanesorana pave, fanavaozana an'ilay kanivo ao ambanin'ilay pave sy le fanamboarana kanivo vaovao amin'ny sisiny. Dia avy eo ny fanaovana an'ilay talety sy ny fanaovana an'ilay arabe en béton. Le arabe en béton tsy afaka atao hoe atao demi chaussée ny andehanana dia tsy tapaka ny lalana satria tsy maintsy tonga dia tohizana ny fandrotsahana béton dia miandro maina ny béton izay vao azo andehanany fiara indray. Nanomboka androany ny fandravana ireo pave teny amin'ny La Rentante hatreny amin'ny garage David Besarety. Efa nanomboka tamin'ny alatsinainy 2020 Jolay ny asa fanamboaran-dalana rehetra ka mifarana ny 7 Oktobra 2020. Tapaka mandritra ny telo volana noho izany ny lalana raha nambarany chef de chantier iny an-toerana. Dia eto indray izy manomboka manala n'ireto pave ireto fa mipave moa io izany hosoloana béton. Na ataontsika ity izao vao androany manomboka atao. Dia mifanapahana ny lalana moa izany efa nilazana anareo telo volana ilay izy. Lalan'ny bisy izao miodina aty izy. Inona moa izany ilay anio dia makatia mizerara koa. Ka amin'izao mihitsy izy no atao satria amin'izao manko zao maina ny tany fa raha amin'ny fahavaratra ity tsisy anaovana azy. Mitarika fahasahiranana ho an'ny mpampiasa lalana ity fanamboaran-dalana eny Besarety ity. Sahirana be mihitsy tsy afaka amin'ny ambotaiazy izany. Tsy haiko aloha fa dia zay mety ahitana lalana mivoaka fotsiny dia efa izay. Ao anatin'ny tetika asa fanamboaran-dalana mivoaka ny lalam-pirenena faharoa ity fanamboarana ny lalana eo Besarety ity. Ny Banque Européenne d'Investissement no mamantsy vola amin'izany. Ny ministeran'ny asa vaventy kosa no manara-maso ny asa rehetra. Faresin'i Madagasikara ny ekipa Maurice La Réunion izay nifanandrina tamin'ny lalao baolina lavalava nandritry ny lalao nosy androany. Ny ampy medaly volamena roa kosa ny medalin'i Madagasikara azo tamin'ny taranja hazakazaka. Ny totaly 120 ny medaly azon'ny ekipa pirenena malagasy. Eo amin'ny larana faharoa ihany koa no misy ny malagasy milahatra ho ariana ny nosy Maurice. Fanadidiana. Ny fifaninanana teo amin'ny taranja hazakazaka sy ny baolina lavalava no nanokafa ny ekipa pirenena malagasy ny lalaon'ny nosy androany. Andro fahaenina amin'ny lalaon'ny nosy izay totosaina tsy amin'ny nosy Maurice. Tamin'ny 3:30 no aotra no nandavony maki de Madagasikara ny ekipa pirenena Maurisianina ny maraina teo. Tao aorian'izay nihiditra avy hatrany tamin'ny lalao faharoa. Mbola resin'ny ekipa pirenena malagasy ihany koa ry zareo ekipa ny La Réunion. Isa 120 no nandavona azy ireo. Ankoatra ny baolina lavalava, nahazo medaly volamena roa hafa ny malagasy tamin'ny taranja hazakazaka vehivavy androany. Isy Doni Fiadanantsoa no nandrombaka izany ary tao anatin'ny 4:53 no nahavitany ny 100 metatra misy fefy. Resiny tamin'izany ireo mpiazakazaka Maurisianina toa ny Aurélie Baptiste sy ny mpiazakazaka avy ao La Réunion Emma Musuara. Nandritry ny lalao faharoa no nakany anjaly iray herinarivo ny medaly volamena nandritry ny hazakazaka 100 metatra. Medaly volafotsy no azony Olga Razanamalala. Hatramin'ny androany tamin'ny 5:30 andro fahaenina lalaon'ny nosy, medaly volamena 3:30, medaly volafotsy 3:30 ary medaly alimo 5:50 no azo ny Madagasikara. Nahavariana ny mpanaraka pejy tamina tambazotra sosialy ny fisiana lehilahy iray nitsangana tamin'ny maty. Tamin'ny fotoana nandevenana azy moa no voalaza fa nitsangana ity iray mpianakaviana ity. Ndaona eo arahantsika ao anatin'ny zanam-pandarana fake news roe news ny tantara e.
Nipetraka tamina tanana iray taozishoana, Shinna nitantara ity iray mpianakaviana iray isika ity. Nalaza tamin'izany fa nodimandry izy. Naparitaka tamin'ny tambazotra sosialy ny sariny avy eo ary nisy nanambara fa nitsangana tao anaty vatapaty izy nandritra ny fandevenana azy. Samy naneho ny heviny tamin'izany ireo mpanaraka Facebook. Adiny iray taorinana moana ny sary aza, efa nahery ny 30 ireo olona nilaza izay tiany ambara nanoloana ny fitsanganany tamin'ny maty. Rehefa natao nefa ny fikaroana, horonantsara efa tamin'ny volana janoary 2020 ity naparitaka androany ity. Jereo anie, miloko fotsy ny vatapaty nozaraina tao anaty tambazotra sosialy izay nolazaina fa nivoahany ity iray mpianakaviana ity. Miloko volontany kosa nefa ny tao anatin'ny horonantsary fanehoana ary ilay rangano nolazaina fa maty ary mbola teo ambony fandriana fa tsy tao anaty vatapaty. Noho izany, sainainy milaza fa fake news ity tranga iray ity. Mialohan'ny anakatonana ny fampalalam-baovao dia averina amintsika ny vaovao misongadina izao ariva izao. Dia ny fivoriany governemanta tsy Christian izay voatendro ny ministra iray no vaovao tamin'ny fivoahan'ny governemanta vaovao ny tsy Christian, dia i Blanche Nirina Richard izay voatendro ministra ny fampianarana ambony ny solohan'ny rejo fienena. Tavaverina amin'ny toerana ihany koa Irmana Arimamy ministra mponina sy Volaingo Marie Thérèse ministra ny fanabeazam-pirenena. Ankoatr'izay dia tafajanona amin'ny toerany avokoa ny mpikambana rehetra ho anivon'ny governemanta tsy Christian ary nijanona ho 20 ireo eo anivon'ny governemanta. Izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no entina mamarana ny fampalalam-baovao tamin'ity androany ity. Misaotra antsika nanaraka izany hatramin'ny farany. Mamefy fotoana ho anao ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.